Coucou daholo zanak'Gasikara ao daholo ve nareo rehetra rehetra ah, mbola manaraka hianatra email isika mianakavy mahakasika ny atao hoe Google dia manoratra eo amin'ny recherche isika mianakavy manoratra hoe Gmail na email dia misy karazany anankiroa ilay izy ny iray atao hoe anahy irery ilay eo ambony dia ny iray natao hoe business dia tsara kokoa ilay eo amin'ilay business no potseritsika fa tsy ilay eo ambony satria tsinona raha eo ambony dia etsy ekena ilay izy hoe ho antsika irery fa ny eo ambany ilay amin'ny business dia aty amin'ny maha hoe email anazy dia mila manao asa tsika ao anatin'ilay izy dia potseritsika ny business dia mba io koa mba moramora kokoa sady betsaka ny asa azo atao en ligne dia mba tsara sanjela kokoa tsika raha ilay eo amin'ilay business no potseritsika dia Ery ambany avy eo next na hoe ok izay arakaraky ny telephone antsika ao, finday antsika rehetra rehetra ao dia hameno ny anarana amin'izay ary tsika e. Tsy voatery anarana anaty kara-panondro any akory no atao ao fa afaka soloina anarana olona hafa, anaran-javatra, anaran-javatra tsy fanta-piaviana fa amin'izay izany mba hoe lany amin'ilay mpisoloky e. Hainareo ihany fa ny zavatra rehetra rehetra, ny olona rehetra tia kijerijery sy ny zavatra ohatr'izay dia mba. Anarana tsy fantapantatra ny atao dia mameno ny date de naissance, ny daty nahaterahana isika dia tsy voatery ilay hoe daty nahaterahana anaty kara-panondro na copie ihany ilay izy fa afaka mba hoe soloina. Fa eto amin'ilay manontany izy hoe genre, lahy ianao sa vavy dia mba tsara kokoa izany ilay mba momba anao no atao eo dia mba mora fantatry zareo ilay izy. Vita ilay izy dia mampisafidy ry zareo ito farany ambony ito no potseriko satria io izao mba ohatran'ny antonontonony kokoa dia any ambany za ko manapotsitra avy eo next. Mamorona password indray isika mianakavy dia rehefa avy mamorona password isika dia ampirimo any anaty taratasy rehetra rehetra any izy mba ho tadidintsika. Mangataka numéro indray ny google dia potsero eo ambony eo soraty ny numéro. Raha ohatra ka tsy tianareo hipetraka ny numéro dia ery ambany ery misy soratra hoe skype, skip dia potsero ilay skip dia amin'izay tsy manoratra numéro eo nareo. Ilaina ihany nefa ilay numéro ry zareo mba hi-activer-na ilay izy indraindray raha ohatra ka mihitsoka ny email antsika dia amin'ny alalan'iny numéro iny. Kanefa kosa dia aza partager-na amin'ny olona rehetra rehetra io ilay numéro ampiasaina email satria tsika mba manana ny fiainantsika manokana ihany koa. Dia rehefa vita ilay izy dia potsehintsika ny next next dia io fa ok amin'izay ilay zavatra rehetra rehetra eto izao. Manaraka indray an, midina any ambanimbany any tsika, io moa izany tsy dia misy hoe olakolana be intsony amin'io fa hoe j'ai compris na hoe I agree arakarak'izay telefaoninantsika ao. Dia miandry somary elaela kely fa hainareo ihany fa ny internet koa mampime be ato an, dia hojerentsika ny tohiny manaraka. Ndao ary tsika hanova profil e! Mba atao profil mahafinaritra kosa rangahy ilay profil fa aiza kosa ve rangahy dia profil vongana be ohatran'io ilay izy, amin'izay mba jeren'ny olona dia mba mitara ny olona e! Ery ambony ery mitserintsika eo ato amin'ilay P dia miditra any anaty galerie tsika, raha ohatra ka hoe te haka sary ianareo an dia afaka maka sary, raha ohatra ka hoe maka sary eto amin'ny take photo moa raha tsy haka sary dia eo amin'ilay ambany, dia misafidy sary eo amin'ny galerie eo nareo, ny anahy zao tia ohatra mpivarotra pastèque ity no tiako dia io mba apetrako eo aloha mba atao souvenir kely, dia izay ny fanaovana an'ilay izy, efa ok efa activer ny email dia izay fanaovana anazy. Raha toa ka manana fanontaniana nareo dia apetraho amin'ny commentaire eo ny fanontanianareo an, raha toa ka hoe misy zavatra manitikitika anareo mahakasika ny zavatra rehetra rehetra natao teo. Dia mankasitraka anareo rehetra rehetra nanaraka ny vidéo hatramin'ny farany, mandra-pihaona indray tompoko ô.